Vao avy nifampitelefona zay sy colonel Faneva hoe zandry calmeo ihany satria nareo samy force. Samy tandroka azo aron'ny vozona nareo samy mitondra basy na ny polisy na ny gendarme na ny miaramila zandry colonel Faneva aza maentim-po koa enao. Faly miarahaba ny vahoaka malagasy rehetra tsy ankanavaka satria betsaka loatra ny zavatra hita. Ty facebook ty no mahavorotaka eto Madagasikara. Fa iza aminareo moa mba mpanao terrain mahafantatra ny zava-misy any amin'ny terrain any? Tsisy a! Fa eto ny fandranitana satria mahomby ny eto dia mifandranitra ny sasany dia hitako ny anaovanareo ahy eo. Dia za tsy tezitra amin'izany. Satria ny tsy mahatezitra ahy dia averiko. Io ianareo ao mitambasy mitondra le milaza fa ianareo no mitondra ny firenena. Savasavao ny momba ahy, raha nangalatra, raha nanondrana, raha namono olona, raha nandika lalàna de sambory aho de hoento any Tsiafahy. Fa après 2 ans ho avy koa ny hanavotra ahy avy any satria za madio tanana. Za mbola tsy nanao hadisoana teto. Marina fa mety misy hadisoana maha olombelona satria miloloha lanitra mety ho lena, mandeha tany mety ho solafaka fa tsy hitako ny zavatra nataoko teto. Haine avy aiza moa zany io foronina amiko? Zay ny ahy. De raha ho tifirina aho de vonona. Mbola betsaka noho ny handevina ahy, mbola betsaka ny handevina ahy noho ny handevina anao mitifitra ahy. Satria ny fitiavan'olona tsy baribary, ny olona amin'izao tsy tsy mampiseho hoe tia ahy io matahotra basy, matahotra fitsaram-bahoaka amin'ny facebook, matahotra dorana ny tranony, matahotra dorana ny fananany sy ho vonoana izy. Fa ny olona tsy miteny marobe eto Madagasikara io, ao ny zavatra anaty sainy. Ny ahy dia mitodika aminareo fotsiny, nareo le zatra haine gratuite teny amin'ny kianja, teny amin'ny 13 mai, teny rehetra teny. Efa aminareo amin'ny alalan'ny fitaovam-piadiana ny fahefana. Misy promotion zokiko io mitondra io, la 23, misy tokony ho promotion-ko ny la 24, la 25, la 26 satria niara-nianatra aminay ireo zalahy ireo fa matoa za tsy makany amin'ny zalahy matoa koa za mijanona neutre eto de fantako ny zavatra hiseho raha tsisy mpanelanelana elanelam-panahy eto Madagasikara. Hmm? Inona moa zao tsy tsy afahako hanantona an'i Rampanarivo na i Gervais? Io Rampanarivo io, colonel Rampanarivo io, Pipen ny anaran'io tamin'izay niara-nanao basket. Ananako ny numéro-ny fa za tsy hiteny aminy hoe ataovy an'izao, ataovy an'izao. Zokinay la 23, i colonel Mika, Mickaël. Misy zandrinay eo miaraka amin'ny zalahy eo, la 25, la 26. Tokony ho zandry zany raha za nanao miaramila la raha raha notanterahako le miaramila savasavaogno fa anatin'io tao ny agnarako fa za tsy naheva satria nisy niandry ahy tamin'ny préparatoire. De zay no fampidirana itenenako amintsika fa matoa za tsy mandefa CV-ko amin'ny zalahy promotion-ko sy zokiko sy promotion-ko sy ny zandriko reo de za sy ramasabomanga fa mitazona ny teniko hoe je suis docteur en droit public et sciences politiques de ny ordre constitutionnel ihany ny ahy hatreto satria za mpampianatra amin'ny université zay no tazomako fa tsy fitiavan-tena. Raha tia tena aho de niantso an-dry zalahy de mba za ve de tsy ho ministre, za docteur en droit, fa maninona za tsy mandefa CV, alao baraka raha agny CV-ko raha amy zalahy reo agny, tsia, nareo manao hoe ah héros reo, reo frère-ko reo, zokiko de misy promotion de misy zandry, fa za tsy miditra couloir satria zay no teneniko hoe mbola tsy manao ministre aho, mbola tsy hanao satria mbola mibôsy. Fa grave be loatra ny zavatra ataonareo mpampirisika, ianareo milaza fa azonareo ny fandresena de mbola nareo zany mi-se positionner amina mpanohitra fa tsy 13 mai intsony ange zany nareo fa an-dapa e. Ary zany ry izy nareo mpitarika azy eo mba maîtriser-o ihany. Le olona surtout eto am facebook ty mba rarana, mba rarao ihany le mpomba anareo sy le efa miaraka ao. Za zao mahita misy corps tena isany, tsy izy rehetra, isany nampihitsoka sy Nampiditra any am-ponja ny olona tsy nitovy hevitra teto hatramin'izay ka hatramin'izao efa miaraka aminareo ao ry zalahy. Efa lasa héros sy héroïne. De ireo zany ao foana, de ireo indray zao no hampiasainareo hanagadra olona sy hanao dossier indray. Tsy ho teneniko aho. Hamorona hamoronanareo hamorono hamoronan'ireo olona ireo dossier indray zay tsy mitovy hevitra. Za ty zao zao mety ho tenenina hoe ah agny Rapaolo zay fa hanongam-panjakana de eh, fanjakana inona moa no haongako? Za za tsy nanongana an'i Hery Rajaonarimampianina, tsy nanongana an'i Rajoelina, de nareo ndray ve no haongako? Indrindra indrindra nareo promotion zoky sy ny promotion sy ny promotion zandry eo, raha fa tena za tsy hanongana an'iza n'iza hoy aho satria tsy mety le izy. Efa nanongana indroa aho 2002 2009 de za za ve de hanongana foana zany de ho tezitra amiko ny olona hoe le zalahy ty manongana nefa tsy hitako hoe inona directeur foana eo izy fa aza rangitinareo nareo le misarotava miafina ao aza pedinareo le olona samy mitana fiadiana za tsy avocat ny gendarme fa kosa fa trop loatra ny zavatra anaovanareo ny gendarme sy ny vady aman-janany ny horohoro anaovanareo azy. Izaho mihitsy niteny teto hoe tsy mety ny bavure nataon'ny gendarme sasatsasany tanatin'ilay tolona ary tokony ho saziana fa tsy ny gendarme rehetra no saziana. Toko marobe moa zany nareo maninona no nangataka amnistie isika nisy mpitsara zany tao nanagadra an'ilay olona nangatahana amnistie de ny mpitsara rehetra angaha zany no diso Fa maninona fa mpitsara fa miaraka aminareo agny zany. Nefa regny nanagadra an'le olona nanaovantsika amnistie vao vetivety aby manontolo. Fa mila mila réflexe, mila réflexe tsika. Aminareo miaramila capsat. On était là tamin'ny 2009. Rangaranga an'igny basy igny sy ny sisa. Hmm? Nisy olona victime tao. Nisy olona voakendaroroka. Nisy mpitondra fivavahana sy ny sisa. De avy de teo zany tsika de lasa anjely koa. De raha igny zany ny famongorana eto samy hamo hapoitra ny alahelony sisy zavatra vanona eto. Sisy zavatra vanona eto e. Fa sao de misy olona mialokaloka ambadika ao mba maitriser-nareo, nareo mpitarika ny tolona sy nareo eo, ny olona miara-miasa aminareo. Satria raha rangitina sahala amin'io zahay, raha menacena san'andro, de ho avy amizay. Satria za fa ho vono anao ihany, de aleoko aho maty any an-kianja koa. De nao niteny hoe liberté d'expression sy ny sisa sy ny 13 mai, moa ve habanaka anareo ny pré 13 mai? Satria malahelo loatra izahay, za tsy na- surtout za tsy nanao n'inon'inona io. Nareo promotion zoky sy nareo promotion sy ny promotion zandry miaraka anatin'io zavatra io. Za tsy hiteny ny président efa tsy eo président Rajoelina. Izy moa tsy eto. Sy zay niaraka niara-niasa taminy. Aoka isika mba hifanaja tsy mifandranitra. Za tsy manome tsiny an'i colonel Faneva. Hmm? Satria io ny corps-ny protégé-ny. Protégé-ny. Tsy hoe za matahotra ny colonel Faneva koa fa samy chef district an'i Betroka aho de izy tany Amboasary tany de notanian'i Faneva izy Rapolo zany. Misy mieritreritra, misy mandefa mantsy hoe tsy tian'olona Betroka agny aho. Azoko atao zao de zao miantso an'i Betroka hoe esorina tao daholo koa ny mpitandro filaminana tsy ankanavaka fa ambena ny vahoakan'i Betroka tia anahy ny ao de ho sahirana ny ho sahirana anareo a fa aza mifanao an'io sika efa miha trop le izy zay zany tsy namaly teto de to averinareo hoe olona hoe manambitamby ny Andriamanitra ka matahotra ho faty Za tsy masiaka za miteny io fa trop loatra ny zavatra ataonareo de manimbazimba olona sy mandranitra. Mieritreritra anareo fa tsy tian'olona eto zahay. Aza mieritreritra an'izany. Hmm? Aza mieritreritra an'izany. Zay fotsiny izy ry promotion zoky sy ny promotion sy ny promotion zandry. Araho maso le fandranitana. Satria na ny polisy na ny gendarme tsy miteny io, sao dia heverintsika hoe tsy manana ny elite, ny tsy manana basy, tsy manana inona. Na zay tsy miteny reto sao dia heverinareo tsy manan'olona havavatra anay eny amin'ny 13 mai eny. Manana izahay. Fa za tsy zany ny ahy fa fampihavanana. Mihavanana aloha nareo samy mitazona basy dia maîtriser-o ny olona miaraka aminareo fa ianareo misy olona miafina ao ambadika ao mandranitra. Maîtriser-na le izy. Tsy zany ny tenenin'ny président Rajoelina hoe Reo mpisolelaka amiko sy le mpiara-miasa amiko no namitaka ahy. De sao de voafitaka ianareo. De aza manao an'izany fa ndao sika aona ny hivoahana amin'ny crise. Nareo moa tonga de manilikilika ah ry Polo regny ratsy be aza ampidirina za fa niteny tsy hiditra ao. Za mipetraka fotsiny. Nipetraka fotsiny aho. Oui, niasa tsara za namana ah, Heritiana Rakotoarison fa le l'excitation, l'incitation atao eto amin'ny à la haine sy ny incitation à la violence atao amin'ny Facebook eto, sahala hoe criminel le olona, sahala hoe tsy manan'olona, non. Anontanio ny tele niantso ahy ny président ny CENI tamin'ny tamin'ny publication nataoko tamin'ny page ny Zokibe Rose tao. De za niteny aminy, président manao enao moa malahelo fa za malahelo noho ny enao tamin'ny vatoko nangalarina. Tamin'ny filatsahana député. Zakanao ve président raha avelako mivavatry amin'ny 13 mai agny ny olona nifidy ahy sy ny olona tia ahy eto Antananarivo tsy zaka vaky barazy. Fa za tsy hanao an'izany. Fa mila mifanaja atsika. Mila mifanaja. Enao ramatoa Fanirisoa Ernaivo, aza entina aminahy aty. Aza entina aminahy aty. Na ianao ho nomena ministre na ho nomena ho Masy Maria ianao fa aza entinao aminahy. Zay le izy. Fa tsy fantanareo hono anatin'ny sain'olona sy ny tanjakin'olona eto. Aza entinentina aminahy aty na ianao nomena mini tsy fantako na nomena ho Masin'i Maria ianao de aza entinentinao aminahy. Tadidinareo nanaovako an'izay madama eh, ministre zay tamin'izany andro zany nanaovako azy. Hoe aza entinentina anahy amiko aty fa za tsy hiteny n'inona intsony any amin'ny tarehiny sy ny tavany. Aza entina amiko. Zay fotsiny. Roa taona io hoe ny tetezamita io, roa taona raha ho vita. De raha tsy matinareo ao anatin'le roa taona de inona indray ny hitranga manaraka eo? Aza mifanao an'io atsika fa izay tsy miteny reto nateraky ny reninay sy ny rainay. Nianatra zahay. Mahery koa zay manana tanjaka na de na de tsy manjagaraga basy. Fa aza atao an'io le izy. Fa avelao ny olona mipetraka tsara de mipetraka tsara izy fa aza menasena le olona hoy aho. Matinareo aho de ho sahirana ianareo. Misy manao kakakaka moa mantsy hoe andramo le izy de mba manontania renseignement hoe iza le olona atao an'izany. Mbola tsy ho kakakakaka ho ianao fa ianao misehoa tava. Misehoa ianareo manao compte fake amizao de mba ho jereko kely. De mitongava ambaravarako ao. Fa hafa olo manaiky dorodoro anareo ny fananany sy omena sevanareo de hafa. Hafa. Hafa de hafa. Avelao zay mpiasam-bahoaka hiasa manandrify an'izay asanay zay. Fa tsy hatao an'izay de fampisikosikotra eto. Vao avy nifampitelefona zay sy colonel Faneva hoe zandry calmeo ihany satria nareo samy force samy tandroka azo aron'ny vozona nareo samy mitondra basy na ny polisy na ny gendarme na ny miaramila zandry colonel Faneva aza maimpo koa enao tsika roa lahy mpinamana fagny enao mbola tamboasary za tabetroka tsika nandamina ny tany tao atsimo tao tsika no nandamina ny ao Atsimo tamin'izany ianao mbola kapiteny Faneva za chef district ny Betroka fa nalaky nesoriny zalahy tagny moa tsika satria tsisy tsony ny dahalo de tsisy tsony ny business tsisy tsony ny kolikoly tao amin'ny fitsarana tao de nesorina malakilaky tsika very fihinanana iny za mpampianatra na ny zanakao za ampianariko amin'ny université ry fetra zany mpampianatra e za aza vao maika libre zao ko indra moa ny zavatra nihaniko Je suis un simple directeur ange de mpampianatra amin'ny université. Enareo no very fihinanana ary ho very fihinanana. Satria ny mpampianatra de mpampianatra foana. Ny mpiasam-panjakana de mpiasam-panjakana foana. Zany tsy nivelomina politika. Za zatra nijaly de mijanona eto aho. Na abrogena na inona baiko avy any andafy sy ny sisa de on s'en fout pas mal. Tsisy. Satria tsisy hadisoako, tsisy ninoninona, tsisy atahorako an'iza n'iza. Za tsy velominareo, tsy nivelomin'ny teo aloha, tsy nivelomin'iza n'iza. Fantaro anontania fotsiny iza zany Paolo zany de aza mitsapatsapa fa hoento zay tokony hoentinareo. Na nandresy ny tolona na n'inona na inona de za eto foana. Eh, bevava ino? Tongava ianao ry rozirozy, tongava aty amiko aty. De teneno ireo mpitarika miaramila ireo raha tsy mahafantatra ny anarako raha hanaiky anao ho tonga aminahy aty ireo. Fenao misehoa tava de ho hitako ho tadiaviko koa nge anao azo tadiavina e. Azonay tadiavina miaraka amin'ny mpomba anay enao. Fa za tsy miditra amin'izany couloir zany satria ny olona tsy misaina sy nianatra ambany saina no manao vagence zany. Non, ahoana moa ny ahoana ny hitolorako tanana ny olona hamono ahy. Ny olona mankahala ahy, ny olona tsy tsy afaka manao mi-maitriser ny olona miaraka aminy. Za tsy hanolo tanana an'iza n'iza zany. Za mpanelanelana eto de zay. Mampianatra anareo no ataoko. Hoe izao no ataovy, izao no ataovy. Fa ty menace isan'andro ty, aza manaonao an'io. Na za zao tsy fantako na za miteny eto de maty. Fa maro be ny handevina ahy noho ny handevina anareo. Nareo tsy héros zany amiko. Za mbola tsy tsy nahita héros teto. Tsy héros ianareo. Tsy héros amiko fa héros amizay ma zay maha héros anareo agny. De aza mifa- aza aza rangitina ny olona tsy miteny. Tena be vava koa. Misehoa tava manao de ho hitanao. Misehoa tava ianao rozirozy de ho hitanao tsara hoe iza aho. Hum, za tsy haninona anao, tsy hamono anao, fa raha ianao miteny hoe hoentiko Paolo hoe ny olona anao zao ianao Tahibe Antananarivo eto sy Madagasikara de hoentiko aminao le izy. Hum, hoentiko ka. Henonareo tsy mamboa didy rehetra zay mahafantatra ahy. Zao io no nanaovana ahy de miomakomana tsika. Tsika tsy hanao herisetra, tsika tsy handroba. Fa mandao indray mandeha hilaharana ireto olona ireto izay mpankahala io dia ho tadiavintsika koa ny misy azy. Tsika tsy hamono olona fa milatsaka amin'ny 13 mai eo tsika. Fa mbola ho avy izay fotoana izay raha raha tenenina raha tenenina foana raha tenenina foana mandainga inona. Niaro an'i Rajoelina ahoana? Raha fa tsy manongana azy nga Marcelin dia niaro azy. Dia inona ny olana? Ianao niaro an'i Ravalomanana ka. Ianao niaraka tamin'i Ravalomanana zany. Naongan'olona Ravalomanana dia criminel ianao. Dia nanao inona anao aho? Za tsy hiaraka aminareo zany. Nareo tsy anjely, fantako aby ny momba anareo. Inona ny problème raha miaraka amin'ny Rajoelina aho? Inona ny problème raha miaraka amin'ny Ravalomanana miaraka amin'ny Hery? Inona? Inona zany ny problème e? Inona ny problème zany? Dao rehefa teneniko hoe za mpiaraka amin'ny Rajoelina zany, de haninona anareo zany? Inona ny problème? Nangalatra teto ngao. Nga raha fa miaraka amin'ny Rajoelina aho sy manongana an'i Rajoelina de criminel aho zany? Mba misaina vao miteny nareo, aza ampirisihinareo ireo olona mitambasy ireo hiady. Fa tsy zaka tsy mipetraka eo tonga nareo raha miady ireo. Mifankafantatra tsika io. Mitandrema fa io ray olona manabasy ireo no miady. Nareo mampiady ny gendarme sy ny miaramila sy ny police eto. Tadiavinareo ny tany hangirianareo. Na de mikonty faika anie nareo fatan'olona ny tragno misy anareo aby sy ny sisa. Mba fantanareo misy polisy mpomba anay koa, misy gendarme, misy miaramila momba anay. Fa ka aza mifanao an'io de aza ampirisihinareo zay manambasy hifamono fa tsy mety. Samy zanaka malagasy ireo samy manambady aman-janaka. Averiko indray mandeha, nisy gendarme maromaro vitsivitsy nanao herisetra. Tokony saziana izy fa tsy ny gendarme rehetra sy ny vady aman-janany no menacevanareo hitanay hitanay ny arisa zanak'olona ve ataonao an'izany nga ny heloka ny ray ny heloka ny zanany enao zany de zay nareo mahazo toerana amizao zany mitetezamita zao ka hambenanay koa rehefa avy eo de tantinao ve zany rehefa de hilefa koa nareo andafy agny Fa aza aza manao an'io satria zay matoa anie zay mahasahy miteny io tsy nanao n'inon'inona teto e, de tsy horohoroana fa zay nanao ratsy no tadiavinareo fa zay tsy nanao ratsy koa matoa izy tsy nanao ratsy io mba ho tsara levenana izy rehefa maty. N'iza n'iza ny hahafaty azy na tenin'Andriamanitra na satana na ianareo nahafaty anay de tsara levenana foana zay satria zay tsy nanao ratsy teto. De aleo tsika samy mipetraka tsara de samy raha raha fa misy zavatra anontaniana de manontany manome valiny zay hoe amin'ny maha juriste ty ny mety ty ny tsy mety, am'zao ty mety ty ny tsy mety. Fa ianareo songisongirinareo le olona tsy miteny, songisongirinareo le izy de tsy haiko na Le olona ataonareo héros ve no maniraka anareo? Hisingosingotra anay amizay tenenina hoe mpanongam-panjakana, fanjakana inona? Nga misy fanjakana eto? De ataonao mpanongam-panjakana eo de hovonoana anao, samborina Non! Tsisy fanjakana ange eto. Samy nareo ihany miteny hoe rava ny lalam-panorenana, rava ny institution rehetra, nareo ihany miteny an'izay. Tsisy ninoninona eto, zay manana basy, tsy manana mokon-doha, tsy manan'olona. Ny tompon'ny tanàna. Zay ny tenenin'ilay zalahy nanao niaraka nanao vaovao tamiko, rapport de force hono. Sao dia mihevitra ianareo fa tsy manan'olona izahay. Na ny avy any amin'ny mpitondra teo aloha na mpitondra ankehitriny na mpitondra tsy fantatra. Satria tsisy fitondrana eto, tsisy fanjakana eto. Dia mifanaja amin'izay, mifanaja fotsiny. Ambeno izahay hiteny hoe ah zao no tsy mety ataonareo, zao mialà nareo, tsisy za tsy manao an'izany. Fa samia miaina amin'ny fiainany de avelao zay mbola mpiasam-panjakana zay de manao ny asanay de aza mikitikitika vody soavaly sy ho sahirana. Ho sahirana ange e! Ho sahirana raha mikitikitika vody soavaly. Hum, tsika io samy mahery fo fa ny toerana, fomba fanaovana azy sy ara-toe-tsaina sy ny fitondrana ny fahereza fo no samy hafa. Sao de misy mieritreritra nareo fa marina daholo io compte fake nitenenin'ny compte fake atao amin'ny Facebook hoe olon-dratsy zahay. Raha olon-dratsy aho tsy nasahy niteny teto. Nandositra raha olon-dratsy. Nandositra aho raha olon-dratsy. Raha olon-katahotra aho de efa nandositra. Satria compte fake foronina hanandraha. Fantako fa misy magistrat vitsivitsy ambadikin'io compte fake io. Misy administrateur euh, civil vitsivitsy. Za tsy mino hoe miaramila hanao compte fake zany. Ny miaramila raha fa kirita de kirita. Hmm? Rehefa misy miaramila te hiady amiko de manatona anahy izy de fa mango ahy. Na tsy hifamono. Zany zany fifamangoanay tao Fianarantsoa tao miaraka amin'ny CMP sy Port Rouge reo. Mifamango ahy fa tsy tsy hanao compte fake amiko zany miaramila. Hmm? Fa le le corps le sasany io satria za nijery zavatra de hitako misy magistrat sady miaraka amin'ny am'le zalahy reo ao. Misy administrateur civil miaraka ao de zay. Mieritreritra ry zalahy reo hoe handrombaka ny toerana eo fa za za oa tsy hanao, mbola mianatra aho. Mbola mianatra ange za fa za aza kotabaisinareo fotsiny. Io olo aby teneninareo mahery io, hum, niara-nanongam-panjakana tamiko. Za le teny amin'ny bani, za rery ny civil, zay sy pety. Tegny. Za bras droit général Fidy, paix à son âme. Zahay niteny, paix à son âme, iza moa le le efa maty koa izy, général Noely. Io colonel Charles io mahafantatra an'i Paolo io. Hmm? Io général Lilson mahafantatra anahy io. Fa iza aho? Hmm? Zay nanao coup d'état tegna fa za moa zany tsy nisamborin'ny zalahy fa niala moramora, civil ka. Fa nireo samy miaramila nifampikarapaka tao. Io teny amin'ny bani Ivato. Satria zany mo fitany zalahy hoe ndao mody hivory ka efa coup d'état zao asianao raha coup d'état za fa entsaky nareo entsaky amin'ny coup d'état ty. Isan'andro de coup d'état avao. Anontanio ny pety igny. Zaho efa tsy hanao sasy to tsy ampy 2002 niarahantsika roa lahy. Ampy 2009 niarahantsika niarahantsika. Fa zay fotsiny ny anatrako de tsotra mihavana ianareo telo tota mitazona basy. Fa ireto olo civil mpitatraky-kena ireto, ireo tsisy tsy tsy mahafantatra hoe inona ny zavatra hitranga rehefa mpitifitra ireo mpitandro filaminana ireo. Mody miafina amin'ny compte fako de rangirangitinareo zay zay olona zay olona tsy miteny rangirangitina, zay olona tsy manana heloka ho foronanareo heloka. Ahoana moa zany tsy hamaliako raha za tsy nanao n'inon'inona ho vonoinareo na ataonareo hatao gadragadrainareo fahatany. De lasa reto olona mpitarika reto no hanana fahavalo. Zany ange le izy, hitadiavanareo fahavalo le olona ataonareo hoe héros. De mety zany, sao ho sahirana eo ange reo. Satria fa fahavalo no samy manana basy de mbola misy civil koa songitinareo ma hiditra amizay zavatra zay de aza atao an'izany fa tsy hilamina ange ny tanànantsika e. Tsy hilamina io. Raha fa nareo mieritreritra hoe tiana hanavotra an'i Madagasikara sy ireto olona ireto sy sy hanova zavatra de aza itadiavanareo fahavalo ireo olona ireo. Ampio izy. De calmeo le jeu de asio apaisement. Fa grave be raha fa samy mifamono eto tsika. Tsy haiko aloha ry Nicky zay enjehin'ny eritreritra e. Efa naveriko injato ho anao Nicky Radoa Badoda. Za rangahy tena gadrao mandra-pahafaty raha nananao porofo fa nanao zavatra tsy mety teto. Nanondrana volamena sy ny vatosoa sy ny sokatra, nanodikodina volam-panjakana, nangalatra. Aza mena ny havako ny taolam-baliko fa mpinano alika. Fa za kosa aza rangirangitinareo, za mipetraka tsara amin'ny toerako. Io non, io Antonio mahazaka tsy izay n'izay da manao an'io. Fa le mpanao politika sy ny olona mankahala anao ao ambadika ao. Za aloha tsy tsy fomba na zay n'izay de io zavatra io. Fa mody manao an'igny satroka igny za aloha eto eto aloha miaro ny zay n'izay de mbola tsy toe-tsain'le zalahy reo, mbola boay kely sipa kely reo. Io koa tsy avy amin'ny miaramila satria miaramila za tsy mivadibadika. Miatrika anareo eto. Mivadibadika inona de inona zany ny helokoko teto. Izay nge nitenenina ry eh, Saria inona, vadibadika inona zany, tadiavo le helokako de ataovy poteau a Mahamasina eo. Zay mba angatahako vonoana, tifirina, atao poteau. Raha nangalatra teto, nangalatra ny volan'ny abanao sy ny volan'ny reninao sy ny ababenao sy ny renibenao. Raha nangalatra ny volamenanao teto de ataovy poteau aho. Ataovy poteau, za tsy gadrana koa zay, ovako koa ny resaka, ovako malakilaky ny atao poteau Mahamasina ao Mahamasina olo. Ataovy poteau Mahamasina eo. Ampitadiavo an-jalahy ireo miaraka amin'ny mpitsara ireo. Inona no nataoko? De tsirina atao poteau. Hmm? De tsarao ampahibemaso zay ny tenenin'i Zoarimanana. Ataovy tsarao ampahibemaso eo, de sous micro, de za ampovoany Mahamasina eo. Raha fa misy preuve aminao agny ny zavatra ratsy nataoko de tsirina za fa tsy ale tsy tsy raha. Eh, tsy idirako zany. Tadiavo tadiavo ry Tinah. Efa nisy taminareo ve teneno ry zalahy ireo, zalahy ataonareo héros reo. Raha mahasahy miteny aminahy tadiavo ny momba anay sy ny sy ny ratsy nataonay. De ataovy poteau. Tsy contradictoire ka. Oui, nanongana aho de efa tsy manao tsony. Nanongana aho. De efa fatarako an'izany zany nanomboka tsy nanonganako an'i Hery Rajaonarimampianina. Satria nanonganako direct an'i Ravalomanana, za voatifitra nanongana an'i Ratsiraka noho izy mbola boay kely, mbola étudiant. De za nieritreritra hoe hisy fiovana amin'i Ravalomanana, kaiky izy nanao zahozaho, de naongako. Za mihitsy nanongana azy. Satria mafy loatra ny zavatra nanaovany anay sy ry général Fidy. Efa maty zay général Fidy, tsy hipako n'inona. Za mbola eto. De nareo mbola mampirisika ihany nareo, de ho hitanareo amizay le izy. Inona moa zany ny nataoko eto e? Ka hitsipahako. Za manana ny karamako par mois, na za tsy hanao n'inon'inona mipetraka fotsiny. Za eto fotsiny. Zay nge le izy, za miasa foana. Après 20 ans vao retraite. Fa nareo ho aiza? Eh, olo sagnagna kay ty saria saria ty. Nanongam-panjakana aho 2002 2009, inona ndray? Ah, fantako nefa tsy tsy miaramilan'ny capsat io, tsy fantako fa tsy zay zay de manao an'io. Fa olo sagnagna raha sagnagna aby reto. Fa mieritreritra zareo tsy manan'olona ho. Mieritreritra zareo olona tsy misaina. Zany ange nianarako e. De tapitra ny rotaka anareo, professeur de des universités aho rehefa avy eo, après 3 ans. De nareo mbola mirotaka. De za mampianatra any andafy any, za tsy hangina zany. Tongava aty ianao aho. Enao rery mitongava hitady anah ry Andriamanasoa. De ho hitanao hoe iza aho. Fa atoroko anao hoe iza de aiza ny levenako. Hafa olo horohoro anareo aho. Fa aza itadiavanareo fahavalo ireo olona reo. Aza tadiavanareo fahavalo ny ZNZ. Aza tadiavanareo fahavalo ny ZNZ sy ny capsat. Aza ampiadinareo ny gendarme sy ny miaramila fa tsy zakanareo zany rehefa miady eo. Tsy ho zakanareo raha miady ireo miaramila sy gendarme ireo satria samy miaramila ireo. Na enao mampirisika ambadika compte fa koa ho tadiavin'ireo capsat reo ange ny source ny compte nao e. Hum? Tadiavin'ireo polisy reo ange nareo reo e. Zany ny antsoina hoe cybercriminalité. Sao de mieritreritra nareo fa tsisy an'izany intsony ny ao amin'ny polisy sy ny amin'ny gendarmerie. Hitady ny compte nareo mba mpiady olona eto. Fa mila zay mifampianatra antsika ô. Aza mifandranitra, aza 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 mifanao an'io fa samy malagasy. Zay nge tsy sagnagna mipetraka io mijery. De mipetraka ampovoany mampianatra anareo hoe zao ny ordre constitutionnel. Raha fa miala amizao tsika de zao ny zavatra hahazo antsika. Za tsy hanome solution zany. Ny solution de aza miady, ny solution de mipetraha tsara aby de aza mifandrangitra, zay le vahaolana. De jereo ho aiza ny hanjo ny vahoaka malagasy rehefa avy eo. Zao zao ny Union africaine fa fa niala. De iza koa ny manaraka hiala. De inona inona ny zava-misy eto amintsika? Mbola ampy ve ny solika? Mbola ampy ve ny ny vola hanakaramana ny mpiasam-panjakana? Mbola misy vola ve ao hanatanterahana ny fitakiana syndikaly marobe regny? Zany no tokony débat-tsika fa tsy ambadika ny compte fake ao nareo, ah ry anona tsy ilaina, ry anona tsy ilaina, ry anona tsy ilaina. Nareo koa angaha ilaina? Zany ange le izy. Misy elite marobe nge eto, misy olona manamokondoha, misy olona sapo tsy azo horohoroana. De sahirana raha raha fa hitambatra ireo olona ireo sy azo horohoroana ireo, misy antony. Ty misy intelligence ray omeko anareo. Efa niteny ve Laza Razafiarison hoe mialà ranona na mialà ranona? Tsy niteny an'izany izy. Soso-kevitra ihany ny atorony, fanovana rafitra. Satria ny olona elita tsy mampirisika olona hiady, ny olona elita tsy mandroaka olona, tsy manimbazimba olona, ny olona misaina. Fa ny tsy misaina ny manao an'izany hoe azonay ity de efa tsy tianay Rapolo io de ndao ho vonoana. Zany zany ve de inona? Mila misaina. Ambany be indray le le ambany be nge ny toe-tsainareo. Tena ambany e. Hamono olona nareo zany, hampigadra olona. Tsy zany ve no nahatonga ny korontana teto? De lasa héros ndray ny olona hogadrainareo. Saiko, tsisy vola de ahoana ny ahitantsika vola ry Andriamanantsoa? Zany no tokony hojerena, aiza ny ahitantsika vola hanaovana ny projet rehetra reo? Hanohizantsika an'le projet rehetra fa mandeha reo sy ny sisa. Ahoana mbola ahoana ny volan'ny mpampianatra sy ny sisa. Ahoana ny fiainan'ny mpianatra amin'ny université? Satria zay nampirongatra ny Gen Z, jiro, rano sy ny fiainany manontolo. Misy vola ampy hanaovana an'izany ve tsika? Hamaliana ny hetahetany. Any no tokony hitondrana le débat fa tsy hoe ranona de naman'i Rajoelina de mody amoahana sary oui za manana sary miaraka amin'i Rajaonarimampianina, manana sary miaraka amin'i Ravalomanana, manana sary miaraka amin'i Rajoelina ka zay ko. Za olona mpanao communication ko. Inona ny olana? Raha teo aza Jesosy Kristy dia nanana sary niaraka aminy aho satria za tia selfie. Na hitako maso Andriamanitra zany dia mandraka manao selfie amin'Andriamanitra aho. Zany le izy. Fa le diso fahavalo, io marina tenenin'io anaty iny ry diso fahavalo dia lasa mitady zavatra hafa de mifandrisika eto de mifampisingosingotra hoe baralahy averinareo hagneky anareo ny bara raha vonoanareo aho. Ah. Averinareo hagnekinareo ny bara. Raha matinareo za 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 olona héros amin'ny bara agny nandamina ny tany misy mpiaro ny bara hanaovanareo tsindry hazo lena hatramizay. Averinareo hanaiky anareo ny hoe ah aza miditra amizany zalahy. Aza miditra amizany tsika fa mipetraha tsara aby manontolo. Mipetraha tsara fa tsy miditra amizany. Aza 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 mitady fahavalo hafa fa ny fahavalontsika zao de le crise sy ny fahasahiranana. Ny fahasahiranana ny fahavalo zao. Fa tsy miditra amizany. Fa sambako zao miresaka zavatra mahery vaika sahala amizao satria za teo mipetraka ho mpanelanelana de heverinareo hoe jiolahy aho sy olo olona criminel sy devoly zany tsy ekeko zany. Hafa ny olona sagnagna manaiky ny horohoroanareo fa za tsy sagnagna. Efa fantako ny tany hilevenako. Efa fantako ny handevina ahy. Ah, miova indray ny anao ny Andriamanantsoa. Jereo moa ny jereo moa ny raha avoakanareo amin'ny Facebook eo. Hoe olon-dratsy ady olon-dratsy amin'inona zany. Zaza mety mbola tsy ratsy noho ny olona heverinareo hoe tsara reo. Satria za tsy nanao n'inona teto. Ary io tsy mety anaovanareo ny Saïd io satria mainty zany ny fihodirany de zimbazimbainareo amin'ny Facebook eto. Racisme nge zany. Racisme gratuit anaovanareo ny Saïd eto, averinareo mahafaly anay zahay métis tanindrany reto ve? Côtier reto ve nanaovanareo ny Saïd eo? Hoe mainty be izy de iny foana ny lalaovinareo ny sariny sy ny sisa. Averinareo tsy maharary ny havany sy ny vady aman-janany anaovanareo azy io. Fa tsy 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 mety ny zavatra sahala amin'io fa nareo no iza nareo nga ny mpanjaka eto sa nareo malama volo sa fotsy de de hanalika ny ny sasany aza manao an'io aza manao an'io io zao misy solution tsara io mitrandraka trandrana ny volamena antsika de aiza le rezega ny bois de rose io amidio Handefasana ny jirama hividianana takalo gazoaly, handefasana an'io jirama io sy ny sisa. Raha raha mbola tsy manana fidiram-bola hafa tsika. Fa aza mifanao an'io fa manjary manjary manahirana hoy aho. Za zany tsy de te ah io zao fa misy promotion fa mipoitra. Za zany tsy de te tabataba loatra fa mila miteny mahery mba tsy hanohizanareo ny fomba fanaonareo. Mila miteny mahery aho mba tsy hisian'ny ady eto. Mila miteny mahery aho mba hanaovana prévention na adim-poko, guerre civile. Amizay samy tonga saina ny tsirairay fa ianao mampirisika io tsy maintsy ho fantan'olona anao any andro ray hoe raha anona kay ny ambadika an'ireto, hoe raha anona kay ny ambadika an'ireto. Zay zay zany de manome courage any gendarme rehetra eraky Madagascar aho, zay tsy nanao bavure, zay tsy nanao heloka. Mahereza ry zalahy ny vady aman-janakareo mahereza. Fa tsy ny gendarme rehetra ny criminel, ny gendarme rehetra ny diso. De atao ah ravao ny gendarme ravao. Ny tokony ho rava eto ny corps na magistrat raha ny fitarainan'olona amin'ny resaka fitsarana. Fa maninona mbola eo? Tsy za malay mpitsara. Fa iza keny nanagadra an'ireny gadra politika aby regny zao navoaka voaho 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 regny. Babako amin'ny neniko ve sa izaho? Fa maninona tsika tsy misaina? Maninona mifanitrikitrika eto? Maninona tsika mifanitrikitrika eto zany? Zay, zay fotsiny le question. Sa Paolo ny mpanagadra? Hypocrite amin'ny inona? Inona ny zavatra niraisiko teto? Zaho aho tsy hanongana an'i Rajoelina. Zay. Hypocrite zany. De aiza ny heloka anatina anatin'ny code pénal eo? Rehefa tsy manongana an'i Rajoelina de criminel. Teneniko i abanareo amin'ny endrinareo zao sy ababenareo. Hoe tadiavo ny heloka vitako de ataovy poteau eo Mahamasina eo za raha nanao. Zany ange tsy iza ny mahasahy an'izany aminareo de mitenena aby nareo manao héros sy héroïne eo hoe mba taditadiavo ry vahoaka malagasy ny helokako de ho tifirina daholo fa maromaro nareo maty eo zay vao zay vao arakaraka ny degré n'le halatra sy ny famonoan'olona sy ny kolikoly natao zany. Za aloha mbo elaela vao voatifitra fa voatifitra aby nareo aby io za zao vao voatifitra. Fa za tsy ampitahorina, za tsy hiaraka aminareo fa ny tena aho tsy hanongam-panjakana intsony hatreto, hatreto hoy aho. Fa mety tsy hiova hevitra aho raha fa io ataonareo de miova hevitra aho rehefa avy eo. Hmm, satria zay. Satria azo atao manongam-panjakana, azo atao mitondra olona, de ny tena ho loza amin'ity ange ka nareo miteny hoe avelao malalaka ny 13 mai sy Ambohijatovo e. Hmm? De nefa nareo mandranitra mitady fahavalo olona hafa. Izy no samy mananatra ny tenany. Samy manana ny tenany. Za nga abany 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 PMA sy ny reniny ka nanatra azy. Ny zanako an-trano koa zao tsy voanatrako. Samy manao ny mokondohany nefa mbola boy kely vao zanak'olona agny ve zany hananatra azy? Tsy dirako zany samy mananatra ny azy. Conclusion des hommes fanaja. Dia izay manana eritreritra hoe tia tanindrazana dia ataovy manaraka an'izay, samy manome solution. Tsy za zao tsy voatery hiditra anatin'ny gouvernement na hiditra anatin'ny inona fa ny solution ko fa nomeko regny teto. Nareo ny mikitikitika anah ah, aiza Paolo tsy nanao direct ndray. Manao direct foana. Hoe zao ny atao, zao ny atao, zao ny atao. Misy mandray note io, za tsy sûr an'izany satria docteur no miteny. Maro be anie ny note hitako anie misy hitady fiovana fa za kosa Tsy ianao. Tsy ianao ministre. Fa za kosa eto manome solution ko satria mur ko de zay zay tiako. Hein? Fa ka inona moa ny fahaizanao ny marina amiko? Ny marina amiko tsotra. Tsy hanongana aho. Tsy hiditra anao ministre. Ny marina inona tadiavinao? Za fa tsy nangalatra. tsy nanondrana, tsy namono olona de tazomako amizay ny position-ko. Fa za manome solution eto amin'ny mur-ko eto. De ze te hianatra, te hihaino, te hijery de eto. Fa ty direct androany ty de mba hitenenako fotsiny hoe aza mifandranitra de aza ampiadiana ny samy mitambasy sao de sahirana eto tsika. Hitanareo zao mahasahy miteny anarana hoe colonel Faneva. Zandry e, ka miditra anaty couloir andreo io. Ataovy ny asa fandaminany tany zay efa nataonao. Zay e. Zay, mbola ho tadidinao ry Badoda sy de papainao. Raha fa mirefotra io, miady eo reo olona reo de ho tadidinao fa enao moa tsy miseho vatana, tsy miseho tarehy, fa enao Badoda Badoda sy le Andriamanasoa raha niseho tarehy nareo, ho tadidinareo fa averinareo hoe matahotra nga io gendarme io izy tsy miteny io. Nareo polisy reo tsy miteny fa manaraka eo. Fantany fa misy basy eny aminy egny de misy grenade de misy tafondro. De raha mifandoboka eo reo nefa reo frère d'arme. Enareo reo mihitsy no hilefa. Satria mbola lacrymogène zay tery fa nimenomenona ianareo ah sempotra zahay tsy mena hiresaky sy ny sisa vao maika bala réel reo hiady reo hampiasa bala réel sy lance roquette sy dragonov sy fal sy n'inona De ho aiza ianareo io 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 fa nimenomenona tamin'ny gre- lacrymogène ange zay taloha anie zany ny anay taloha tamin'ny 2002 ka tena bala réel mifampitifitra fa gnanareo mbola tsy izy lacrymogène fa wawawa liberté d'expression oaye oaye inona zay tsy avela aminao hanohaneho hevitra Fa raha raikitra eo ny bala réel nareo mampiady an'ireo force reo, hilefa nareo, hisitrika ambany tany agny. Ah, tsy hoe zay lesy rahalahy Auguste e, fa mila réduction des risques tsika, ahena ny taux na probabilité an'le risque satria hivadika catastrophe io boka io, raha mbola io avao no tohizana, efa noteneniko ny sasany hoe efa milaza ange nareo fa fa mitondra e, de zay, eh mbola minono foana zao hono, de mbola rangito foana, fa ny olona ko ange no hijery anareo akaikikaiky fa za tsy hiteny tsony. Fanina an'i Rajoelina zao. De fanina an'i Rajaonarimampianina koa zany za tsy nanongana azy io. De za tsy haninga tsy hanongana an'ireo ireo zalahinareo reto zany de fanina an'iza? Maninona hoy le zalahy reo tgv hoy izy mampiady tafika io. Possible koa zany. Mety possible tgv sy ny zalahy reo le zalahy mpikopaka afo taloha tanatin'ny fitondrana teo aloha teo reo koa io possible fa tsy voatery koa ny avy ary ambadika ary ary zany no tiany zalahy atao nefa zay ne tsy mampirongatra anahy io tsy tondrako olona e. Satria fantany zalahy reo ny puissance-ko. Io tsy voatery hoe ny mpanohitra koa manao ny compte fako. Zany ke zany no mampisaina za reto fa administrateur sady docteur misaina tsara. Zany efa niteneniko tamin'ny olona fa ela be hoe tsy ny élément ny Marc Marc Ravalomanana mihitsy ny hiataky hafa anatiny ao ao. Satria za le nimenomenona teo zao no tsy mety, zao no tsy mety, zao no tsy mety, zao no tsy mety, zao no mety. Io mbadika ao nitaky anahy hidina eny an-dalambe zany tadiaviny nefa Za tsy sûr fa tsy ny mpanohitra io, tsy ny Gen Z. Zany amin'ny sainy e, za tsy raha bado. Fa zay no tsy tsapan'ireto olona sasany reto hoe heverin'ny zareo fanatique aho. Za tsy fanatique fa tsy tia korotana fotsiny. Misy amin'ireo naman'ireo mpifaninana tamiko teny amin'ny fifidianana, io olona manao compte fake ireo. Misy amin'ireo naman'ileo eh, ramatoa zay tsy ho teneniko zay. Iza tamintsika moa zany no nahasahy niteny an'izay rangahy manao satroka zay hoe mba aza manao an'io aza mandrangitra eny sy ny sisa. Za nahasahy niteny an'izany. Efa nahazo menace za, fa tsy ahoako. Menace zany moa iny, fa impiry nihinanana an'izany isan'andro. Fa zay fotsiny miatrika ary mbola hiatrika crise tsika io de mila misaina ny tsirairay fa raha vao tsy mandinika de tratran'ny piège. Hmm? Za zany de tena sûr eto fa tsy possible reo zalahy mikapsat reo no handrangitra ahy satria hainy zalahy reo aho. Tsy possible raha ny mpanohitra mety misy ihany ny ambadika ao. Tsy possible raha ny mpanohitra efa milaza hoe mpandresy. no mitady fahavalo hafa mitovy amiko satria biby aho rehefa tsy misalotra le maha administrateur civil sy maha docteur ahy. Tsy possible izy fa ny teny mandresy io hitady fahavalo hafa. Fa za tsy sûr fa le mpakahala ahy tao anatin'le fitondrana tao io mandefa compte fake mandranitra io. Amizay hanao ny tsy fanao ondry za tsy azonao amizany. Docteur ve de ho azonao amizany? Olona mandinika sy mieritreritra. Tsy azonareo amizany aho. Fa na de na de zavatra maharangitra daholo no atao, fantako hoe tsy possible ry zalahy miteny fa mandresy nitady fahavalo ahy satria haindreo fa commandant Jalody rehefa mampiditra ny teny iny koa de ho gravy, tsy possible ô fa mbola tohizan'ny zalahy reo ao anatin'ny fitondrana zay olona tsy nanjary nampidina mbola mbola tohizany anie. De zay fa noteneniko, za mahery ny razako, mahery ny tany masina, mahery ny rano nandroako, de mbola hitombo ny fahasahirananareo zay manao an'io amiko. De misy miteny moa zany jus de papaye, de jus d'orange aloha ny sotroako ty. Jus de papaye hono, de jus d'orange aloha. Tsy manao publicité an'le fruit fa jus d'orange. De misotro jus aloha, ndinidinihako an'ity. Fa ny averiko farany alohan'ny hanjanonako an'ity direct ty, fantako ianareo ambadika ao, nareo nampiditra couloir an'i Rajoelina io, nareo le nivazavazako regny ny ambadika ao sasasasany ao, de mbola ho piéger-nareo sahala amin'ny Rajoelina indray aho zany, hampanaovina ny tsy fanao fa za tsy azonareo amizany. Satria izaho dia tsy nanao n'inon'inona ary mbola tsy hanao n'inon'inona. Rehefa tsy manana aho dia mindrana amin'ny namana dia aloako rehefa na manana. Fa za tsy hangalatra, tsy hanondrana bois de rose, tsy hanondrana volamena, za tsy hanondrana sokatra. Dia mangatsiatsiaka foana aho dia nareo Sahira, ty ty le jus d'orange raha endrin'i Medina misotro jus d'orange. De io zao de misy malokaloka. Eh, ay averiko farany miaraka eny conclusion ndao fataoko. Zao le conclusion zany. Zay efa milaza fa nandresy de tazomy ny fandresena zay heverinao fa nahare nampandresy anao fa aza manao compétition hafa aloha na mitady mihantsy adversaire hafa. Zay efa voa de megnena satria nareo matoa enjehin'olo de misy sasany nangalatra kosa nanodikodina nisehoseho nizahozaho de mienina aloha mikotrana indray mandeha sahala am boxe io na na foot kotrana indray mandeha de zay efa milaza fa mandresy manaova entrainement avao fa tsy faly hoe nandresy zahay de hipetrapetraky Hanao troisième mi-temps avao zay moa ny nahavoanay tamin'ny akony Ambatomena tao. Ny debanay tao akony Sofrène moa izy teo akony Ambatomena debanay tao tam zay tena natanjaka Jivan irery ny mpifaninana taminay tao de ny Jirama eo eo ihany Jirama Fianarantsoa. Fa zay zany isaky maharesy de mamo. Satria tompon'ny divay ny debanay tao de misotro divay de mamo. Mihena mihena le performance satria mamo. De mandra-patonga ny lahady ery anaovana baoly koa fa malemy lohalika amin'io mikotrana. Fa zay zay zany le fanaovana azy. Tazomy ny forme hoy ry zalahy mpikotrana hoy zay sportif. Ho an'izay milaza fa mandresy, ho an'izay resy de mikotrana aloha mba hanao compétition indray mandeha de mandresy. Fa raha naharesy olona indray mandeha ianao amin'ny kickboxing na amin'ny boxe de hitady olo hafa vetivety eo, ho voa amin'izay koa anao ho resy. Ianao fa resy igny zany raha tsy mikotrana de ho vaky vava tsan'andro ho resy eo. Zay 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 zany no anaovako le conclusion raha mbola tsy mijoro hanohitra anao le olona de aza sikosokirina. Raha fa tsy manaraka ny fomba rasinao koa le olona de aza sokosokirina. Misy satria nisy nanao fomba ratsy. Matoa anie ataon'olona ianao de nisy raha nataonao teo. Magnino moa ny agnarako tsy agnaty liste hoe ranona ranona na ny sariko tsy mamoaka io. Ah, za, za le aza matahotra anao dry Betoto. Za tsy, za tsy anao ministre ka. Za ny mpiasam-panjakana foana. Aza mata, aza matahotra tsy haka ny toeranao, tsy ady seza aminao ka. Aza matahotra. Oui, io mihitsy mihitsy malalaka ny 13 mai ko zay ny angatahantsika io malalaka Ambohijatovo zao manomboka eto. Fa samy mbola mikotrana zao. Aza matahotra driraka Batoto, tena marina anatrehan'Andriamanitra. Raha misy administrateur civil tokony ministre ny intérieur sy tsara compétence sy fahaizana tsy sy expertise zany tokony ho ministre ny intérieur satria sady docteur sady administrateur no pro mpampianatra enseignant des droits des droits fa tsy de droit fa za tsy anao. Sady zay moa ny maha misy misy administrateur civil anie ambadiky ny manao anahy an'io ao. Misy namana, misy mpiara-miasa fa mieritreritra zalahy ah igny anie ka zay ny anarany io tsy maintsy ho ministre, za tsy hanao. Fa za manoro hevitra anareo fotsiny eto hoe zao no tokony atao, zao ny izy, zao ny tsy izy. Fa za tsy hanao ka, za tsy za tsy ho ministre zany. Manalika ny razambeko sy ny fahaizako zany hanao ministre zany amin'ny hasasaran'olona ve de za koa nitsofoka eo. Sasatra ange ny Gen Z sy ireo mpitolona ireo e. Nanala le mpitondra. De avelao ho azy ireo le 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 heveriny ho valisoa ho azy. Fa za homme de parole. Zay ny principe pacta sunt servanda. Je respecte mes paroles. Zay ny ahy. Misy namana niteny zao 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 afaka lahatra eo ny CV na administrateur civil rehetra fa mba any amin'ny cinq premier agny ny ahy pour être ministre. Publiciste contemporain fa za tsy hanao. De misy miteny ah manaova leroa marobe ny NMP afaka capturena de alefa aminareo manaova manaova za tsy hanao. Isaorako anareo mi-estime ahy fa za tsy hanao satria za tam voalohany nanao publication mbola tsy fantako inona ny hitranga de za miteny hoe za tsy hanao ministre. De zay. Tazomako ny teniko. de tazomako hatramin'ny farany fa za kosa manampy eto amin'ny murako eto mampianatra ny tokony ampianariko de miteny hoe zao ny tokony ho izy ry zareo a de zao jereo zao hitanareo zao igny igny ébauche ébauche na projet na charte de de la transition igny ay igny zany ébauche tamin'ny 2002 de nivakiko indray indray mamaky fotsiny de nahita hoe sisy ministre ministère de l'intérieur de nite navoakako teo le izy tsy mety raha vao fanjakana Tsy misy ministère de l'intérieur parce que l'etat c'est l'intérieur zay le izy de samy tonga saina ny rehetra hoe ah bruyante am 2002 nge igny de zay ah, zay zao de efa renina rehefa rehefa tsisy de tsisy de zay mifampihainoa atsika de mihaino aza manao écoute sélective de misy koa ny sasany mandrangitra avy any andafy agny hoe abrogé ah, hoanina de ataovy an'izao aza manao an'izany fatanao ve Hoe inona no nampilefanao teto nampandositra anao? Dia mbola hilefa fanindroany ianao après deux ans sy aloha mipetrapetraka tsara. Dia tsy mandrangindrangitra olo. Zay nge le izy e. Fa tsika zany tsika zany tsy franc. Dia tsika malay olona madio. Malay olona madio tsika. Io misy miteny hoe ny anaovanao ministra ianao no ka TGV zay. Hitanao amin'ny TGV ao ny anarako. Na TGV koa azoko atao koa zay. Je suis TGV. Irmar pro Rajoel de zay. Zay tsy anaovako ministra zany. De tazomo amizay eo. De ataovy pro satan koa satanika koa de zay tsy maninona. Nareo kristianina de anjely, angel nareo angel. Angelus ny latin. De zahay zany angatry lolo vokatra devoly de nareo zany anjely masindahy masimbavy de zay de zahay bado bado zany zay de nareo intelligent de zahay malemy de nareo mahery de zay ve de tsy mba fampy de mbola mandefa message wawawawawa de man nareo ne mandany mandany rondoha amle olona fa tsy hanao ministre sa ino marina tena tadiavinareo hamono ahy tsy azo atao mamono olona raharahan'ny lalàna nge zany handratra tsy azo atao ny mandratra koa blessure volontaire de inona nandefa na any andafy za tsy manana na vola vidianako billet tsy ananako de hipetraka amin'izy any andafy agny. Eto ny fasan-drazako, eto ny zanako, eto ny tsy fantako intsony. De inona? Merci, merci Maurice Razy. Tsika intelligent ke. Tsika nisy olo dala. Tsika tsy ady amin'iza n'iza zany. Maro be zay mpianatrako zay ny mahafantatra anahy depuis depuis hatramin'ny hatramin'ny vina zay nampianatra. De zay ireo mpianatrako tamin'ny NFA, mpianatro tamin'ny université ireo ny manaraka ahy satria mahafantatra hoe zao ny mentalité-ko, zao ny nampianariko an'zareo. Tonga izao ry ry mpianatrako e, izao ny zava-misy de zao ny réflexe antsika zany. Le alohan'le le moment pratique ampianariko anareo, zao ny asam-panjakana, zao ny miseho, zao ny amin'ny politika, zao ny fomban'ireo olona, zao ny fomban'ny mpanao politika. Ny sasany rehefa tsy ampy ny CV-ny de enao no ataony lafika ampisondrosondro ny CV-ny io. Ny sasany rehefa maloto izy de enao no ataony hoe maloto. De raha za tena mitandrina ry soa lava. Fa io moa zany za koa tsy afaka hi-bloque bala sy grenade raha fanta ataony zareo de fa zay bye bye enao ka. Zay tsy ma hitanao vehivavy de kely ratsy fagnahy sahala amin'io. Ela loatra inona? Mbo mirako ty na eto taloha mbola maro be mijery anahy io. Misy fa misy fahalalana ampitaiko ange eto e. Fa ny fanatika ihany manampitsofina io. Ny fanatika ihany no manampitsofina eto. Io zao misy corps sasany eo de manenjika an'le corps ny administrateur civil. Wawawawawawa. Nareo tsy hitovy amin'ny administrateur civil. Reo ange ka nianatra administration générale et territoriale. Ny an'ny sasany anie ka administration tsy hay. Zay raha zavatra kely hoe tsy fantako tsy ho teneniko moa sao de tezitra. Zany ange le izy. Aza mifanao an'io. Fa mifanaja antsika de eo de le soatoavina maha malagasy zany jerena. Ny azy zany tena risque tena sakanako malakilaky anaovako prévention sy ny sy raha io nge le le reto samy mitazona basy ampiadinareo reo de hiady eo reo. Raha vao mirefotra anie basy io tsy miverina tsony. Lainga anie amin'ny film regny hoe Superman manakana bala de afindrany ery na i Spiderman manganonganiky amin'ny miaraka amin'ity ino ty. Lainga aby iny io fa ny basy io raha vao raha vao mahitsy de tsy mivilambilana koa ny bala iny fa de Ampianarina anareo daholo zany. Misy sasany aminareo mbo tsy naheno tena feo basy na feo feona lance roquette zao de mimenomenona amin'ny Facebook eto fotsiny sy ny sisa. Ah, le fanatisme io aretina ange izy io namana sitraka. Aretina izy io, c'est une maladie. Fa tsy haiko hoe avy aiza izy io fa ny fanatisme de aretina. Tena aretina io. Na za zao zao manazava zao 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 de miteny enao niaraka tamin'i Rajoelina enao tsy nanongana an'i Rajoelina de enao olon-dratsy de zay zay de niavy ery koa ah nareo koa fa niaraka tamin'i Ravalomanana de nareo olon-dratsy de niavy ety zay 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 le fanatisme. Izy tsy te hihaino anao zany na hanazava enao na enao fa miteny un plus un égale deux de aminazy izy tsy deux zany io fa quatre. 5, 6, zay zany ange le paoziny le toe-tsaina malagasy tsy hampiova io e, de hoe tolona ho an'ny fanovana hono, iza mo tsisy hiova zany eo, tsisy hiova zany eo, ah hay hay promotion sangany moa le ok ok, tsika le sangany le tamin'ny andron'ny Bianco igny tsisy kolikoly igny nahavaka antsika igny, ah coucou i ny contre Rakotoforingo, coucou. Zay. De misy sasany zao de ao raha tsy hiova tsika oa. Hitanareo zao za fa mipetraka anatina fahendrena de oui tokony maro be ny psychologue fa mety lalam-barotra be io nareo euh, mpianatra mpitsabo mba misafidianana resaka psychologie anatina médecine daholo zany tena maro psychopathe ange eto e. De mila psychologue maro tsika fa betsaka loatra le psychopathe. De tsy haiko hoe ah tsara zany raha tafiditra eto anie Vladimir Poutine. Zany efa nanao antso avo amizany. Aiza ny Chine? Aiza ny Russie? De mijanona foana ny frantsay fa mifanaja amizay. De aza ampiadiana intsony zahay. Meo fahaleovantena tena izy. Mila fahaleovantena tena izy Madagascar. Madagascar a besoin d'une vraie indépendance. Madagascar needs a real independence. Zay ny averimberiko foana de halan'ny sasany io. Ah, le zalahy ty anao izy ho grave izy ty. Fa après trois ans aloha de ho grave eo satria fa professeur amizay hisy raharaha manga eto. Hisy raharaha manga eto fa lasa professeur za amizany. De hitondra tolona eh oui. Aleo amizay le rafitra amizay ry zareo azavaiko vetivety satria misy namana mampirisika an'izay mantsy inona ny solution. Décentralisation effective fa raha vao fédéralisme io de hovatsika ndra zavatra hafa sahala fa nisy tany aloha tamin'ny namantsika tany aloha tany ny zokibe reo. Lasa nivadikadipoko indray le fédéralisme. Fa ataovy décentralisation effective de samy mamerina ny région misy azy sy ny province-ny. Satria ny fanonganam-panjakana de zay ahongan'i Tananarivo de voaongana. Zay fidin'i Tananarivo de voa tsy maintsy président. Zay ahongany de miongana satria eto daholo ny fahefana rehetra. Fa raha samy natao le décentralisation effective de samy manana ny mpitondra anazy matanjaka be le gouverneur ah président de région moa ny fiteny azy président de région Atsimo Andrefana de tsisy tsisy ifanarahany amy Tananarivo zay efa mifanjeva eto ny Antananarivo de ny agny mbola mitondra de ny vahoakany ao mi-protéger azy sy ny fananany de zay zay mokamoka andeha agny tonga de ampiriatiny agny. Zay le izy. Sahala amizay koa ny Antsiranana agny Diego sy ny sisa manana ny azy ao izy ny fitondrany manokana fa tsy mifanohitra amin'ny intérêt national. Tsy manao adim-poko. Mitazona ny souveraineté souveraineté nationale tsika fa mahaleo tena daholo ny faritra rehetra sy ny faritany rehetra. De raha fa miongana eto Antananarivo, hasagnana ny nampiongana ny azy de mbola mitondra ny agny. De raha vao antoantonany ny fanongana de ny vahoaka ao amizay miaro ny azy. De ampiriatina zay tonga agny hampiady ny agny. Zay fotsiny solution. De zarao ny harena, samy mitrandraka ny harenany, fa misy kosa sur le plan national zany, misy harena iombonana itambarantsika. Tsy maintsy zay io. Fa ahoana moa rangahy Antananarivo manongana miaraka amin'ny capsat eto de miongana aby, miongana daholo ny any Toliara, ny any Tamatave, ny any Diego, de zany le tsy mety. Fa samy manana ny azy. De mifampiambina amin'ny langilangy sy ny kabokaboda be amizay. Hoe haninona ty tenisany. De raha manongana ny azy koa ny any amin'ny faritra, de miteny koa ny avy aty Antananarivo, azo entina aty ny teny ny tenisany. Da magnonga koa nareo boaka Antananarivo, da miteny koa gnagny, hagnino ty abara. Da mifamango ambia hosika ambia mitiagny sy. Indeso amignagny gnanareo. Zay le izy. Io moa misy miteny hoe double nationalité tsy tokony hitondra Madagasikara. Sorato agnatin'ny lalam-panorenana, sorato agnatin'ny lalam-pifidianana fa izy manana double nationalité de raha de nataoko sangisangy amizay hoe ahoana zay zany double nationalité sady merina sady bara ty de mikakakaka ry zalahy kakakakakaka satria zay mba asiana sangisangy koa asiana hatsikana zay le sens de l'humour. Base de Toliara, base Toliara io rehefa mandeha ny faritra mizaka tena de anjaran'zareo mandatsa-bato hoe hotrandrahana ve zao sa tsy hotrandrahana. Tsisy idirantsika amizay ny azy eo fa rehefa manaiky ny maro an'isa hoe trandraho de trandrahany de ivelomany ao le izy. Zay. Zay le izy. Manao référendum régional kely zao ry zareo na référendum communal. Ndao hifidy zay maro oui, oui ou non trandrahana sy zay avela ho an'ny vahoaka. Avela ho an'ny vahoaka ny, ny mandidy ny zavatra rehetra ao amin'ny faritra misy azy. Zay ihany ny solution eto. De samy asio capsat aby amizay ny faritra rehetra de samy manana ny capsatiny. De zay, de samy mifampiambina ny tanànany, mifampiambina ny ny harenany, de tsy mifagnamerde. De asakasaky ny sasany amizay raha mbola hifidy olo lomorina de lomorina ao ny faritra misy anazy. Raha hifidy olo tian'ny faritra fa tsy tia tanindrazana fa tian'ny faritrany de mandroso le izy. Io zao misy miteny hoe ato Antananarivo tsy mankasitraka ny oui, ka fa tsy mitao aby anie. Tamin'ny analany tamin'ny analana anarany antokony izy ake nahalany an'le olona tagny taloha tagny. Misy antokony nahalany anazy. De androany zay zany izy lasa messie. Fa zay ny mahavoatsika gasy io, misy lasa messie vetivety eo de misy lasa aleloia, aleloia, aleloia de tapitra indray ny aleloia de hosana, hosana, hosana de i hosana igny mivadika homboy, homboy, homboy amin'ny hazo fijaliana, homboy, homboy, homboy. De inona ihany, de efa nao aleloia, de efa nao homboy, de efa nao inona. De zay nipetrahanay tsara io mijery. Asam-panjakana zao ny ataoko de asam-pampianarana satria io compatible de zay. De raha misy mitsingisingotra vodisoavaly aminahy aty de avy amizay aho. Za mipetraka tsara eo de avelao mipetraka tsara. Tahaka izay Marcelin, samy samy asiana kapsatiny io, kapsatiny Toliara, kapsatiny Dego, kapsatiny inona. De rehefa tsy tsy manjary le fitondrana an'le olona nifidina tany amin'ny faritra agny de miakatra ny kapsatiny Toliara hoe mialà. Zay. Fa ny tiako hotenenina fotsiny zany am'zao raha ataon-jalahy reo, mba considereo ny gendarmerie de considereo ny police nationale. Reo koa anie mba force e. Mifampi-considereva nareo de mifampihenoa. Aza mifampi mi-sous-estime zany fa raha raikitra eo ny combat-nareo ka sy raha ho eo aby ny ahy efa milefa. Iaho moa zany de efa hitako couloir hilefasako. Za zao fa manao armure le tsy laitran'ny bala regny tefeko amin'ny marteau sy ny sisa de efa manao manao masque de manao raha de efa mifampitifitra anareo de ao miambadika armure ko olo. Enga anie tsisy zany. Zay ry zareo e. Misy sasany moa sangisangy zary tena, de misy sasany teo fianarana, de misy sasany teo resaka réflexe, fa ny nanaovako an'ity vidéo ty de mba hijanonan'le fandranitana, fisintomana lakolosy sy ny sisa sy ny sisa, aza manao an'izany fa samy malagasy, da ndao ny hahasoa ny vahoaka sy ny hahasoa ny firenena no ny atao fa tsy raha fa zay e. De tsy possible koa ny olona ah za tsy milay koa nama le job io za tsy milay zao tsika fa eo avao ino koa ampilay anahy io moa ay koa misy baralahy hilay zao reny tsy milay baralahy fa réflexe fotsiny tiako tenenina eo zany mba raha fa zay zay ne mahasoa an'le raha io. Io le job io le ry zalahy ny mpamorona ny hirako rehefa milatsaky nilatsaky député igny. Mba bravo ho an'i lery, io zandrikely io grave be raha famorona rythme zegny. Fa azo tsy milefa zao. Hay koa misy olo hilefa. Ah le capsat tena misy bon aiza koa faritra aiza zany faritra aiza misy raha tanky be sahala amin'ny tsisy ange Antananarivo eto aby ny tanky. Samy misy io tanky zany hiambenana ny azy any. De samy mandoa ny hetrany ao de samy mitrandraka ny harena an-kibon'ny taniny. De zay ambim-bava avy any zay vao alefa aty amin'ny nasionaly aty mba mihetsiketsika aty amin'ny amin'ny nasionaly aty. Zay nge le izy e. De tsy any sasany tsy hiala teto ny aho de mira sasany miteny ah fa makaleo nefa izy mijery ambadika ao sady mahay mandray le fampianarako. Ao izy mandray ny fampianarana de ah tsy revena Rapolo ty de satria tsy haiko na mahazo prime ohatrino moa zany zay mody mankahala anahy io fa revenareo aho rangahy ty ah sy ry zavavy tianareo aho. Aza mavandivandy ao be avao. Tianareo ny zavatra teneniko, tianareo ny zavatra partageko satria za objectif. Eo. Sasany mavandivandy mody tsy mihaino nefa ataony écouteur le izy de mody tsy mipoitra eo izy. Tsy possible namana hajaiko ry hajaiko n'inona ha ampondra zao koa gnanazy ty ny hajainy. Tsy possible misy olona afaka hijoro salamo koa. Zay ny mahatonga anah bombardena io e. Satria manana foto-kevitra dia mijoro. Marobe ny manao menace, marobe ny manao inona hoe ah, aongano Rajoelina. Za tsy hanongana, za tsy hanongam-panjakana intsony aloha hatreto. Asako hatreto, sao dia ho voafantoka ny vavavoaka koa. Efa nanomboka tamin'ny Hery Rajaonarimampianina za, tsy nanao miala Rajao. Dia zao tsy manao miala Rajoelina. Dia zao tsy manao miala Capsat. Satria zay hitako fa tsy mety le izy ko. Mba inona no hanaovako an'izay? Tsy manao miala anareo zany mihitsy aho fa kosa aza mifandranitra fotsiny de aza miady, aza mifamono. Ze hahasoa ny vahoaka no jerena. Ny avy any andaniny zao boaka amin'ny président Rajoelina ato miteny hoe ze hahasoa ny vahoaka. Boaka amin'ny président colonel Mickaël zay président ho ny HCC ze hahasoa ny vahoaka. De zay ny hahasoa ny vahoaka zay no atao. Samy man- maninona raha samy magnasoa vahoaka nareo fa samy président daholo. Fa samy président moa nareo. De ataovy zay aso ny vahoaka de zay. De maninona koa raha minamana hoe ndao zalahy samy atao miaraka miaraka ataonareo zay hahasoa ny vahoaka. Zay nge le izy. Fa miteny hoe ah ranona niaraka amin'ny Rajoelina de criminel. Non non non. Enao miaraka amin'ny zalahy ireo ka raha tsy voavaha ny olana zany. Manaiky enao fa ho criminel. Zay avao ny question farany hamaranako azy. Hum? Ianareo aby igny zany le nandeha teny amin'ny 13 mai, nandeha teny amin'ny 5 na 14 mai na 15 mai na 25 5 septembre sy ny firy octobre. Raha tsy voavaha ny olana, raha mbola mitaraina ny vahoaka malagasy. De manaiky ve nareo fa ho criminel? Hum? Zay. De miomàna manomboka eto, torohevitra ny olona miara-miasa aminao sy ny olona tianao mba tsy ho sahirana ianao rahampitso sy afak'ampitso. Ho sahirana, ho sahirana satria ianao efa milaza fa mitondra ambadika an'le mpitondra de ianao indray mbola mihantsy ady aman'olona hafa sy ny hahasoa an'le le zavatra tokony atao sy ny hitady raharaha zay no atao ho sahirana sahala mpihinana goavy. Mihinana goavy io mipetapetaka amin'ny nify agny le izy de mbo ivoahany ao koa firy anao constipé de ho tay ho tay inona inona moa zany fitenenana azy zay fotsiny fa zay e misaotra antsika nanaraka teto de amin'ny manaraka indray raha misy sujet tianareo anaovako direct de alefaso MP alefaso MP alefaso MP de zay maro an'isa ao no décortiquer-tsika afaka manao afaka manao live impolo isan'andro aho satria za lapana hevitra de afaka manazava zay tianareo hazavaina de zay de zay zalahy.